Matoa ny bandy mitomany efa tena mandona ny fony ilay fitiavany anao fa tsy hoe ranomasom-boay araka ny filazanao. Fa raha io fitiavana io efa maro ny latsa-dranomaso naboto sena miseho mafy be, mazàna efa tojo ilay tena tiana malemy tsy afa-manoatra. Mitomany mitalao mba ho tiany, toa zary tsy afaka miaina vao tsy misy an'azy. Na aza mampifila sy mampijaly dia manaiky omben'ilay olona nampitempo ny fo, any ka miafy fa tsy masaraka, na aza marary hiafiana am-pitiavana. Ny lehilahy efa tena tia, aza araraotina fa mety hanenenana. Tsy hananam-pery ny bandy tena mitia sy manaja an-dry. Tiana tena tiana ianao matoa ny tao maneno. Maro ireo vehivavy nandalo fa i ndry ihany no mbola nampitomany hatramin'izao. Tia penina, Andrianina Kolona na Nandrianina Rakotoarimanana.